Miarahaba antsika rehetra indray tratran'ity andro anio ity indray. Isaorantsika ny Tompo lehibe satria velon'aina izao sy ianao. Isaorantsika ny Tompo satria nomeny tombon'andro izao sy ianao. Omeny fahasalamana, omeny tanjaka. Dia andeha tsika hisaotra an'Andriamanitra. Ho anao izay mihaino an'izao vidéo izao, ianao izay omen'i Jesosy tombon'andro, ianao mbola omen'i Jesosy sakafo, omen'i Jesosy trano, omeny fitafiana, omeny vady aman-janaka, ny ankohonana salama tsara. Andao tsika hiaraka hisaotra ny Tompo, hanome voninahitra Azy n'aiza n'aiza misy anao. Dia hivavaka tsika. Ry Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, misaotra, midera, mankalaza Anao aho Jesosy ô, ny amin'ny hatsaranao, ny amin'ny voninahitrao, ny Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, i Jakoba, Andriamanitra andohalian'ny lohalika rehetra ety an-tany ka hatrany an-danitra. Manandratra Anao aho Tompo ô, manome voninahitra Anao Ray ô, Ianao no dadanay, Ianao no rainay, Ianao no miahy anay, Ianao no mitantana anay, manome fahasalamana, manome hery, manome tanjaka, manome izay rehetra ilainay, valim-bavaka azonay, misaotra Jesosy ô, aoka izay mba hisaotra Anao, aoka izay mba hankalaza Anao, hidera Anao, n'inon'inona ny soa azonay Ianao. Avy aminao Jesosy ô dia aoka izay hankasitraka anao hisaotra anao. Eny Jesosy malala ô, na ny tombon'andro omenao ary na ny fofon'aina omenao, na ny iray minitra omenao dia isaorako anao lehibe indrindra izany Jesosy malala. Satria nisy olona tamin'ity andro androany ity Jesosy ô naniry ho velon'aina nefa indrisy fa nodimandry ka dia deraiko ny anaranao. Omeko voninahitra Ianao ilay Tompon'ny Tompo, ilay Mpanjaka ny Mpanjaka, ilay tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Deraiko ny anaranao, kalazaiko Ianao Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô niarovanao ny ankohonako. Misaotra nanomezanao izay rehetra ilaiko. Misaotra Jesosy ô mbola omenao vola, mbola omenao sakafo, omenao Jesosy ô tolo. tsaina, fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, izany rehetra rehetra izany Jesosy ô dia avy aminao, omenao maimaimpoana anay, ka nahoana moa izay no tsy hisaotra anao Tompo ô, misaotra Jesosy satria ny tongotray mbola afaka mandeha, ny tananay mbola afaka miasa, misaotra Tompo, mankasitraka anao aho, misandrata any amin'ny avo indrindra ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka, ilay Tompon'izao rehetra izao, ilay tsy miova omaly sy eo mandrakizay. Raiso ny fisaorana sandratro any aminao Jesosy ô. Raiso ny fiderana sandratro any aminao Tompo ô. Raiso ny fisaorana sandratro any aminao Tompo ô. Mankasitraka Jesosy ô. Voninahitra anao, tero anao, laza anao, anao izay hatramin'ny taona indrindra mandrakizay. Misaotra Tompo ô. Voninahitra anao raiso Jesosy ô, raiso ny fisaorana omeko anao amin'izao alina izao. Mankasitraka Jesosy ô. Aleloia. Amen. Amen, amen. Efa avy nisaotra ny Tompontsika ry havana. Ataontsika amin'izao fotoana izao hibebaka. Ny fibebahana dia mila ilaintsika isan'andro isan'andro ny fibebahana. Ilaintsika minitra, segondra, mila mibebaka isika, mifona isika mba hamelan'i Jesosy ny heloka antsika. Ry havana amin'izao vaninandro farany izao dia mila antsika mitandrina foana, mila antsika izany hanafena ny fibebahana satria ilay fibebahana dia fiomanantsika raha sendra tonga tampoka ny fahafatesana ka nibebaka antsika dia mahazo famelan-keloka ary mahita an'i Jesosy. Fa raha ohatra antsika izany tsy manana fiainam-pibebahana, tonga tampoka ny loza, ny fahafatesana, dia eo ny loza raha tsy niambina isika. Ka andao tsika hifona hibebaka satria tsisy olona tanteraka izany tsika na dia iray akory ary. Afaka mandohalika ianao amin'izao fotoana izao. Vavaka tsika, Jesosy ô. Tia aho Jesosy ô, manantona Anao mifona, mibebaka ny amin'ny fahotako, ny amin'ny tsy famendrehako, ny amin'ny izay rehetra vitako tsy nifanaraka amin'ny sitraponao, ny amin'ny fahotako rehetra Jesosy ô, mamelà ny heloko, mamindrà fo amiko, tsy tanteraka aho amin'ny fiteny, tsy tanteraka aho Jesosy ô amin'ny fieritreretana, ny amin'ny foko maloto, fisainako maloto, fiteny maloto, ny lainga, fihatsaram-belatsihy, ny avonavona, fiharihana, mifona Jesosy ô, ny fisainana maloto dia bebako eto anatrehanao Jesosy ô, mifona masinina ny anatiko Jesosy ô, sy ny ivelany Tompo malala satria Ianao izay tsy manam-pahamasinana dia tsy afaka mahita Anao, koa mifona eto anatrehanao aho Jesosy ô, mangataka famelan-keloka, famindram-po avy Aminao, tsy ho afa-keloka, tsy ho afa-pahotana Jesosy. Mifona Jesosy ô, ny amin'ny izay rehetra niraisin'ny tanako ary handotra ny sakafonao hanoka tsy nanome voninahitra anao na ny tempolinao masina, satria ny tenanay dia tempolinao masina ka raha lotoinay Jesosy ô, na amin'ny alalan'ny fiteny na amin'ny alalan'ny fijery na amin'ny alalan'ny sakafo N'inon'inona Jesosy dia bebahako eto anatrehanao. Diovy amin'ny ranao izahay tsirairay avy Jesosy. Aoka ny ranao hanadio anasa manomboka aminao ka hatrany amin'ny farany. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy. Ilay rà zanak'ondry tsisy kilema manadio manasa. Ilay rà zanak'ondry tsisy kilema manasa. Manasa ny amin'ny voloko, ny masoko, ny lelako, ny sofiko, ny tanako, ny tongotro, ny foko, ny tenako manontolo Jesosy diovy amin'ny ranao. Satria Jesosy ô, raha izahay Jesosy ô maloto dia tsy afaka mahita Anao. Aoka ny rano hikoriana anaty aoka ny rano hikoriana anaty sasao amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao fa kepoka fahotana. Ilay rano zanak'ondry tsisy kilema, ilay rano zanak'ondry tsisy kilema manadio manasa, sasao amin'ny ranao soa Jesosy. Ny ranao manasa tanteraka anadio tanteraka afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra. Ny ranao Jesosy sotroiko, ny ranao Jesosy sotroiko, sotroiko anadio ny anatiko rehetrarehetra, ny taovana rehetrarehetra an'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao Jesosy, ny rano manadio manasa, ny rano manadio manasa, diovy amin'ny rano, sasao amin'ny rano soa Jesosy, ny rano soa manasa manadio, ny rano soa manasa manadio, misaotra ny amin'ny rano Jesosy, misaotra ny amin'ny rano soa Jesosy, izay efa manadio ahy tanteraka, sotroiko handevona ny asan'ny maizina sy asan'ny devoly rehetra ny rano Jesosy, satria ny rano dia afo mandevona, afo mandoro. Jesosy ô, levona amin'ny rano Jesosy rehetra tsy nambolenao aty anatiko. Misaotra Jesosy ô. Amen. Natambatra antsika teo an, hatramin'ny fangatahana ny ran'i Jesosy amin'izao fotoana izao tsika dia hifona ho an'ny ankohonantsika, hifona ho an'ireo namantsika izay mbola tsy mahalala an'i Jesosy, hifona ihany koa ho an'ny fahotan'izao tontolo izao. Tsika izany mila mahatsiaro ny hafa ihany koa, mivavaka ho an'ny hafa fa tsy ho an'ny tenantsika ihany. Ka andao tsika amin'izao fotoana izao an, hivavaka, hifona ho an'ny ankohonantsika. Tsarovy ny ankohonanao, ny zanakinao, ny vadinao, izay tsapanao hoe mbola tsy nandray an'i Jesosy dia afaka hoentinao amin'i Jesosy, hibebahanao amin'i Jesosy satria Jesosy no mahay manova olona. Hivavaka tsika. Jesosy malala ô. Eto aho Jesosy dia mbola mifona eto anatrehanao any ankohonako, ny zanako, ny ray tampo amiko, ny ray aman-dreniko, na iza na iza, cousin, cousine-ko, Jesosy ifonako eto anatrehanao ny fahotana vitan'izy ireo, ny fahotana tsy nifanaraka amin'ny sitraponao, ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, ny zanako Jesosy ô, diovy amin'ny ranao izy ireo, sasao amin'ny ranao fakelika. fampahotana Jesosy ô. Mifona ihany koa ny amin'ny fahotan'izao tontolo izao, ny namako, ny fantatro, ny tsy fantatro. Jesosy marary ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, maro ny mbola ao anatin'ny fijangajangana, ao anatin'ny fisotroana toaka, ao anatin'ny fifohana zava-mahadomelina. Ibebahako eto anatrehanao, ifonako eto anatrehanao. Mifona ihany koa Jesosy ô, ny mandeha amin'ny fampianaran-diso, lalan-diso. Ifonako eto anatrehanao Jesosy, marary ibebahako eto anatrehanao. Ireo izay mandeha amin'ny lalana tsy izy, fiangonana tsy izy, mifona Jesosy ô. Diovy Jesosy ô, amin'ny ranao izy ireny Jesosy, afafazo ny ranao, avoto amin'ny ranao ny fanahin'izy ireny Jesosy, satria misy zanakao mbola voafatotra, voafatotra ny devoly Jesosy amin'ny tsy fahalalana, amin'ny tsy fahafantarana, ka mangataka ny famonjena avy aminao Jesosy, hamonjena ho an'izy ireny. Misaotra Jesosy malala. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika ry havana, hangataka ny Fanahy Masina hidina eto, angatahantsika ny heriny, angatahantsika hameno antsika, hitarika antsika amin'ny fahamarinana, amin'ny fahamasinana, angatahantsika ny Fanahy Masina hiasa mahery ao anatintsika, dia aorian'izay tsika dia tonga dia mandroaka ny devoly sy ny asan'ny forongany rehetra, devoly fahamaizinana rehetra ho roahintsika tsy hanan-kery amin'ny fiainantsika, hivavaka tsika. Jesosy malala Ianao ry Andriamanitra velona, Andriamanitra masina, Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina. Eto andeha mangataka ny herinao Fanahy Masina, mangataka ny Fanahinao mahery aho Ray ô. Hidina hameno anay eto, hidina hiasa aminay tsirairay avy amin'ny tokantrano misy anay, na aiza na aiza misy anay amin'izao fotoana izao. Fanahy Masina ô, avia. Midina mameno anay, Fanahy Masina ô midina mino ahy, Fanahy Masina ô midina mino amin'ny loka hatrany amin'ny faladiako, Fanahy Masina ô mameno ahy, Fanahy Masina ô mameno ahy, minoa ianao Fanahy Masina ô fahendrena fahalalana. Fahazavan-tsaina, fahatahorana anao, aoka tsy fahazarana ny antsoko anao fa tena amin'ny tahotra sy ny hovitra, fanahy ny fahamarinana, fahamasinana, fenoy ny fahamarinanao sy ny fahamasinanao aho, mila anao aho Fanahy Masina ô, aoka ny afonao hiredareda eto, ny afonao hidina aminay tsirairay avy izay mino an'izao video izao, ny afon'ny Fanahy Masina mino anay, ny afonao ilay mandoro, ny afonao ilay mandevona, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, henoy ny afonao, ny herinao, ny hosotrao izay hiasa mahery eto ny afonao, satria efa nomenao anay ny hery sy ny fahefana hanitsaka ny maingoka sy ny menarana, koa eto Jesosy handroaka ny asan'ny devoly sy ny firongan-drehetra, ny asan'ny fahamaizinana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta no handoroako ny asan'ny maty anareo rehetra, ny asan'ny satana, ny asan'ny famosaviana rehetra, ny devoly rehetra manafotafo anay amin'izao alina izao dia efa tsy ambinina tsy manan-kery, rava ny asanao satana, rava ny firongan-drehetra devoly. Te hanandevo, devoly manakatsakana ny fanompoana Ianao Jesosy dia efa potehina amin'ny afonao, potehina amin'ny ranao, mandoro ny ranao, mandevona ny ranao ny asan'izy ireo, ny firongan'izy ireo, ny plan'izy ireo, iniana Jesosy ny plan rehetra omanin'izy ireo any amin'ny monde des ténèbres dia efa ravana amin'ny herinao, ravana amin'ny afonao, ravana amin'ny afonao, ilay afonao mandoro, ilay afonao mandevona ny asan'ny devoly izay fongan'rehetra any an-davaky ny helo, tsy hanan-kery, ny afonao Jesosy ô, ny afon'ny Fanahinao Masina handravarava ny asan'ny famosaviana, Amizavina manafitafoka amin'ny alina ny fanahy manambady, ny fanahy blocage, fanahy trosa, ny fantrana rava ny asanao, rava amin'ny anaran'i Jesosy, tsy raketa anam-pahefana ny andavaky ny helo, miala miongotra amin'ny fiainako, miala amin'ny ankohonako, miala tsy raketa anam-pahefana ny fanahin'ny fahafatesana, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, fanahy mitondra aretina, potika amin'ny anaran'i Jesosy, potika amin'ny anaran'i Jesosy, revoka. An'i Jesosy miala, miongotra, miongotra, rava ny asanao, tsy anankiky aty anatiko. Aoka ny herinao alina izao dia efa tsy ambinina. Devoly Jezabela, devoly avy any anatin'ny ranomasina, rava tsy manan-kery fa ny Fanahinao Masina dia efa miaro manodidina ny afonao. Misaotra Jesosy, misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Amen, amen. Efa avy nandroaka ny devoly sy ny fongany rehetra. Devoly fahamaisinana, devoly te hanandevondevo antsika dia efa niravatsika amin'ny afon'ny Fanahy Masina sy ny ran'i Jesosy teo satria mahery ny ran'i Jesosy, mahery ny afon'ny Fanahy Masina dia isaorantsika azy lehibe indrindra izany. Eto tsika dia hametraka ny alina antsika rehetra eo am-pelatanan'i Jesosy. Omeny torimaso mamy voafela heloka isika. Ho azony koa rahampitso maraina noho ny asa aman-draharaha rehetra ary hanomezany izay rehetra ilaintsika. Hivavaka antsika. Ry Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra, misaotra Anao lehibe indrindra Jesosy ny fanatrehanao teto, ny fiasanao teto. Eny na dia fohy ary ny vavaka nientiko dia mino aho Tompo fa nikasihanao fanahy maro izany. Jesosy misaotra amin'ny fanatrehanao, misaotra Tompo. Deraiko ny anaranao any amin'ny avo indrindra. Ianao ilay tsy miova, omaly sy ny mandrakizay. Misaotra ny fanatrehanao, ny fiasanao. Misaotra Tompo fa Andriamanitra tsara sady mpanao tsara Ianao. Mametraka ny alina mangina eo am-pelatananao. Omenao torimaso mamy voavela heloka izay tsirairay avy izay tonga teto nivavaka teto. Ny ranao, ny tananao, ny anjelinao nididina hiaro anay. Mametraka eo am-pelatananao Jesosy ao ny fotoana rahampitso ny asa aman-draharaha rehetra ataonay. Iniana ataonay Jesosy dia hiaro anay Ianao, hiambina anay Ianao. Hanome tolo-tsaina, fahendrena anay amin'izay rehetra ataonay. Misaotra an'i Jesosy fa raha vao mifoha izay dia eo anilanao izahay. Raha vao mifoha izahay dia hiantso ny anaranao, hahatsiaro anao. Raha vao mifoha izahay dia ianao no saintsainina andro aman'alina. Misaotra, mankasitraka Jesosy. Raiso Jesosy ny haja, ny laza, ny voninahitra hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Misaotra Tompo Rainay o. Alléluia. Amen. Amen. Misaotra an'i Jesosy lehibe tsika ny amin'ny vavaka izay nitarihany antsika teto na dia fohy ary. Miezaka aloha tsika mianatra mivavaka, mivavaka manaraka an'ireo dingana ireo dia aorian'izay vao mangataka. Izay foana izany no tokony hataontsika rehefa mivavaka. Tsy maintsy manadio ny tenantsika aloha dia mandroaka ny devoly sy ny fongany rehetra aloha dia izay tsika vao miditra amin'ny vavaka fangatahana izay tianao angatahana amin'izay rehefa avy eo sujet de prière anao. Fa voalohany indrindra aloha dia tokony hanaraka an'ireo principe vavaka ireo aloha tsika. Ireo no hameno antsika, ireo no mamelombelona ny fanahintsika ahafahan'ny Tompo mifandray amintsika. Ary ihany koa fampaherezako antsika sy tolo-tsaina omeko antsika, tsika mila mibebaka isa-minitra, isa-segondra na miasa ary ianao, n'inon'inona ataonao dia afaka mibebaka ianao na any anatinao ary tsy voatery hiteny mafy ianao. Raha mahita aho ry havana ny amin'ny alohan'ny hamaranako azy, raha mijery ny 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 musulman, azafady amin'ny miteny ny anaran'ny finoan'ny hafa fa tsy hoe manaratsy, fa ny tsara dia afaka alaintsika tahaka, indrindra antsika kristiana afaka alaintsika tahaka. Dia raha mijery antsika izy ireo dia mivavaka in-dimy isan'andro, in-dimy isan'andro mivavaka ary na aiza na aiza misy azy, amin'ny toerana misy azy, na eny an-dalana izy ka rehefa tonga ilay fotoana hivavahana dia mijanona mihitsy izy tsy mandeha to-, tsy mandeha ilay tômôbila fa mivavaka izy aloha. Mamelatra tapis kely izy dia mivavaka. Na eny an-dranomasina, amoron-dranomasina izy mamelatra tapis kely izy dia mivavaka rehefa tonga ilay lera fivavahana. Aiza isika kristianina ao anatin'izany? Tena hoe lesona azontsika raisina mihitsy izany, tokony hananantsika mihitsy izany hoe na aiza na aiza misy antsika ary ny tenin'Andriamanitra dia milaza an'izany, na aiza na aiza iangonan'ny roa na telo amin'ny anarako dia eo afovoany aho. Fa nahoana antsika? Nahoana antsika no tsy mahavita mivavaka na aiza na aiza misy antsika menatra indraindray? Nefa izy ireo tsy menatra hatramin'ny zaza madinika ary ny tanora rehefa tonga ny lera dia mandohalika dia mivavaka. Aoka antsika mba hanana an'izany toe-tsaina izany koa. Minitra, segondra dia tokony hivavaka foana antsika hifandray amin'i Jesosy. Fa tena mijery an'izy ireo aho Jesosy. Tena mivavaka izy tonga ny lera. Io tsy tara an! Efa tonga ny lera dia efa mandohalika izay mivavaka. Aoka hanana an'izany koa isika satria nisy ozy ny fianatra ozy ny fiteny izay dia tokony hanana an'izay toe-tsaina izay isika kristiana. Tokony hazoto hivavaka foana isika izany. Hialantsika ilay hakamoana satria ilay hakamoana dia devoly. Devoly misakana antsika tsy hivavaka. Ka dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen. Dia mirary mirary ny soa antsika tsirairay avy any amin'ny tokantrano misy antsika. Samy tahin'ny Tompo daholo.